Alleloia. Dia amin'ny fifaliana lehibe indray lasa mba malala ny eo amintsika amin'izao fotoana izao dia faly be indray mahita anao eto androany faly be miaraka aminareo ary dia ny fiadanan'ny tompony ho amintsika tsirairay avy. Tonga soa indray ianao anatin'izao fandarantsika vavaka fiambinana izay ranao fandarana andramoka izao, vavaka fiambinana ranao amin'ny fandarana andramoka izao ny akiradio ny mpikambana anatin'ny vavaka fiambinana ary ny groupe izay maro izy izay miaraka aminay foana manontontosana izao fandarana izay ataontsika isan'andro izao. Ka dia tonga soa ianao miarabanao manokana ary dia fiadanan'ny tompony ho amintsika tsirairay avy. Dia engany isika rehetra samy hahazo hery indray anatin'izao fandarana mamontsika izao. Ka dia tahiny tompontsika tsirairay avy. Raha androany ianao vao tonga eto dia miarabanao manokana ary dia te-hiteny aminao hoe marety hatramin'ny farany fa izaho mahatoky fa misy hafatra tian'Andriamanitra omenanao eto amin'ity androany ity. Koa dia tahiny tompo ianao tonga soa aza mihafahafa fa tsy raisinay tahaka ny hoe vahiny ahoana akory ianao raisinay an-tanandroa mihitsy koa. Dia ho tahin'ny tompo hatrany hatrany. Dia adiny iray sasany mahery moa ny rahantsika eto dia nohirintsika hihaino vavakantsika, hihaino toritenintsika, hihaino famelabelarantsika, hihaino famotinana toritenintsika sadino dia ho tahin'ny tompo antsika tsirairay avy. Nareo fampankety kosa dia arabaina ihany koa nareo raha nabavy maminy hitako niditra voalohany teo raha tsy diso raha diso dia diso izy. Fa raha nabavy maminy hitako niditra voalohany teo tahin'ny tompo manokana raha nabavy maminy dia fiadanan'ny tompony ho aminao sy ny ankonanao. Dia nanaraka azy tao raha nabavy Tsiriamboaramiel, ranabavy Razana Monika, dia ao ihany koa ry anabavy Berta, ranabavy Kotre Kamaradin'i Jesosy, Yama, tonga soa daholo ianareo Mampionina, Anova Rosen, Erika Raka, Berta Sava, Olga Ranoroso, Eliana, Yaina, Erika Raka, Tojo Mikael, Olga Ranoroso, Koda Leonie, Mama Valentina, Sandola, Nanita Nini, tahiny tompo. Dia ao ihany koa i Sandola sy Rodine, Itody Raonso, Nambinitso, tonga soa daholo nareo faly izay mahita anareo dia marety hatramin'ny farany daholo Kadaka. Dia ao ihany koa sady tratran'ny sabatsika amin'izao fotoana izao raha nabavy iaina misaotra. Dia Emelove Litina, Mama Valentina, tonga soa isika tsirairay avy. Dia andao ary tsika hanomboka ny fotoana. Ka raha hanomboka ny fotoana tsika dia tsara hoe tsika mbavaka ny fotoanantsika mba ho tena feno fanatrehan'Andriamanitra tokoa ny fotoanantsika androany. Ka androany ny ekipa iaraka amiko eto androany dia Rahalahy Jonathan ny vavaka fanombohana, Rahalahy Tojo Toriteny ary ranabavy Nambina na Tsiriamboaramela nitondra vavaka ny firenena. Dia fitiko moa avy eo ihany rehefa avy eo tahaka ny mazantsika efa fanontelo ny androany amelabelatra indray izy amitina indray izy ny famelabelarana ny toriteny izay natao omaly ho an'ny olona mety mbola tsy dia mahazo teny gasy tsara dia mba asiana an'izay amin'ny teny frantsay. Mety mbola ho avy ny teny hafa ihany koa orinao fa hitantsika hoe ny andaminana azy fa dia tsika mbavaka izany rehetrarehetra izany. Andao ary to dia mentsika fitenenana Rahalahy Jonathan, anao ny fitenenana tahiny tompo Rahalahy Jonathan. Tahiny Jesosy pasteur dia tahiny Jesosy tsika tsirairay avy dia hiaraka hivavaka ary tsika mihetraka ny fotoana eo am-pialantanan'Andriamanitra. Jesosy malalo mbola saotra anao indray Jesosy ny fonay ny fanahinay amin'izao ora sy taona izao satria dia vita soa tsara indray izay herinandro izay. Maro Jesosy ny zavatra niseho, maro ny zavatra lalovanay Jesosy fa dia teny foana ianao, nampahery anay ianao, niaraka anay Jesosy ianao tantana anay ianao dia tena misaotra anao izay amin'izao ora sy taona izao. Enona dia tamin'ity andro androany ity raha Jesosy dia tena maro ny zavatra nitranga, maro ny zavatra niainanay Jesosy fa tena hoe mampahery anay ny foana ianao Jesosy dia tena mahatsiaro hoe misy ray tokoa, misy anjely mpiambina izay dia velom-pisaorana anao ny fonay amin'izao ora sy taona izao. Dia tonga indray ilay ora sy taona Jesosy andrenesanay ny teninao, andrenesanay fampaherezana avy aminao dia ny angatany aminao Jesosy dia anatrika feno eto indray ianao fa ny masino midina indray ianao aty anatinay tsirairay avy amin'izao ankehitriny izao. Dia ireo ny mpanomponao izay zaran'ny tenin'Andriamanitra. Ianao mihitsy Jesosy ny angatahako tena hoe ampiteny ho fitaovana fosiny ihany ireo mpanomponao ireo Jesosy
fa ianao mihitsy ny teny amin'ny analana tsirairay avy. Dia izay mpihaino Jesosy dia mba aoka tena hiaino an'izany teny izany, tsy hoe ho fifaliana fotsiny handrehan'izany teny izany androany dia ho adinay izany rapitso, fa mba hiainanay amin'ny fiainana iray manontolo mihitsy Jesosy, mba ho ankatoavinay izany teny nozarainy izany, mba tsy hamitaka ny tenanay izay Jesosy fa mba hisy fahasoavana hirotsaka ao anatinay Jesosy raha mankatoa an'izany teninao izany. Dia apetraka eo am-pelantananao sahady koa Jesosy ny vavaka ho an'ny firenena, satria mafy ny ady mahazo an'izany firenena izany Jesosy, ao anatin'ny fahoriana, ao anatin'ny tena hoe tsy fisiana Jesosy ka za mihitsy Jesosy nitondranay am-bavaka amin'ny firenena avy eo. Dia izay fotoam-bavaka atao hoe Jesosy dia mba tena hoe ho voninahitry ny anaranao, ho anitra kasitrana any an-danitra any Jesosy, ho didika azy manitra eo anaty trehanao Jesosy fotoam-bavaka izay atao eto. Dia ny voninahitra dia anao irery ihany tombo tsara indrindra, izay anao taloha indrindra ary anao anio ary mbola ho anao mandrakizay amen. Alleluia. Soratsika an'Andriamanitra Rahalahy Jonathan izany vavaka matsiro mahafinaritra izany dia tahiny tompany ianao sy ny ankonanao, tahiny tompo manokana amin'ny fandraisana anjara, dia mahereza hatrany amin'izay rehetra atao. Andriamanitra ny hamaly fitia anao. Alleluia. Hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra isika rehefa avy eo fa amin'izao fotoan'izao aloha dia hihaino indray isika ny famotinana ny toriteny omaly izay efa lasa anjara asa kely ny fitimo, izay mbola averikany tsika mavaka izy mba na dia vacances na dia efa tsy vacances tsara mbola vita kely an'ity asa matery azy ity fa dia tery izy ao tsy hitanareo paoziny manomana an'ity ao anatin'ny tontolo andro ao fa tsy azo elingelenina mihitsy izy fa te hanao asan'Andriamanitra izy dia metsika azo mihitsy koa ny alalana satria sehatra afahan'ny olona rehetra mivelatra izao fandaharantsika izao, ko maika moa fa izy efa ato hatrany ihany koa. Dia andao ary ampandrosotsika nefa ity androany amitina ny toritentsika maly amin'ny teny frantsay fitia amin'izao fotoan'izao. Tahiny tompo fitia kely zanaky dada sy neny. Frères et sœurs, c'est avec grand plaisir que je vous fais aujourd'hui le résumé du sermon du jeudi 28 octobre 2021 qui nous a été partagé par notre sœur Belt. Et je remercie frère Touz Michael pour le résumé qu'il a fait en malgache que j'ai pu traduire. Le verset que nous allons lire aujourd'hui se trouve dans Psaume 18, versets 2 à 4. Psaume 18, versets 2 à 4. Dans la version en malgache, ces paroles se trouvent dans les versets 1 à 3, mais en français, c'est dans les 2 à 4. Au nom de Jésus, je t'aime, ô Éternel, ma force, Éternel, mon rocher, ma forteresse, mon libérateur, mon Dieu, mon rocher où je trouve un abri, mon bouclier, la force qui me sauve, ma haute retraite. Je m'écrie, loué soit l'Éternel, et je suis délivré de mes ennemis. Alléluia, Amen. Cette parole de David nous donne plein d'espoir. Quand on est avec Jéhovah, on ne devrait jamais douter face à nos ennemis. Sœur Bert nous a parlé des Moulengs. Les Moulengs, ce sont des personnes qui se battent très violemment et même parfois jusqu'à ce que mort s'en suive. Et leur caractère, c'est que devant n'importe quel adversaire, ils espèrent, ils croient qu'ils vont gagner le combat. Et nous, on doit être comme eux. David, lui, s'est battu plein de fois dans sa vie. Mais qu'il ait combattu un lion, un ours, Goliath, une armée ou même tout un peuple, il a toujours gagné. Pourquoi ? Parce qu'il avait cette même manière de penser. Nous sommes protégés et en sécurité avec Dieu. Mais avant d'aller nous battre, nous devons toujours nous assurer d'être sous son aile pour éviter d'être honteux parce que Jéhovah n'aura pas été là pour nous protéger. Pasteur nous a raconté une petite anecdote. À l'époque, il était ami avec des pickpockets. Puis plus tard, il est devenu ami avec un homme qui s'avère être très doué en kickboxing. Il a même gagné une fois la Coupe du Monde. Et donc, bien évidemment, tout le monde avait peur de lui quand il le voyait. Et quand Pasteur était avec lui, il était très courageux. Un jour, il avait remarqué 3 pickpockets. Et lui, il aimait bien persécuter les pickpockets et leur faire peur. Donc, dès qu'il les a vus, il a deviné que c'était des voleurs, puisqu'il était autrefois, lui aussi, ami avec des pickpockets. Du coup, il connaissait les tactiques qu'ils utilisaient pour voler et tout ça.
Et vu qu'il était avec son ami qui faisait du kickboxing, il n'avait pas peur d'aller parler aux pickpockets. Et donc quand ils ont traversé la route, il les a suivis et il leur a dit « Eh, on sait ce que vous manigancez, on sait que vous êtes des pickpockets, hein, ne venez pas voler dans notre quartier. » Et il leur disait ça pour leur faire peur. Et Pasteur pensait que son ami était derrière lui pour le défendre et pour le protéger. Mais quand il s'est retourné, il s'est rendu compte que son ami n'était pas là. En fait, quand ils ont traversé, son ami a pris une autre direction. Et donc, il a eu des problèmes avec les 3 pickpockets, parce qu'il était tout seul, et il avait un peu honte à ce moment-là. Donc la leçon à en tirer, c'est que quand Jéhovah n'est pas avec toi, ne pars pas au combat. Quand tu n'es pas encore assez fort spirituellement, ne fais pas de délivrance encore, parce que tu risques juste d'être moqué par les mauvais esprits. Mais quand tu prends Jéhovah pour rocher, même si tu vas dans les endroits pleins de mauvais esprits et de sorciers, ceux-là vont se prosterner à tes pieds, puisqu'ils ont peur de ton Dieu. Si tu ne t'es pas encore réfugié dans ce puissant rocher qu'est Jéhovah, vas-y maintenant, il n'est pas encore trop tard. David, il a fait de lui son rocher, sa forteresse avec des murs vraiment très hauts, son libérateur, son rocher où il trouve son abri, son bouclier et la force qui le sauve. Nous aussi, nous devons faire pareil. Si on le prend pour rocher et pour abri, Jéhovah va faire en sorte que nos ennemis tremblent devant nous. Alléluia! Voilà ce qui est pour le résumé du jeudi 28 octobre 2021. Que Dieu vous bénisse. Alléluia. Isaorantsika n'Andriamanitra izany famotinana izay nataony fity zany a. Dia Andriamanitra anie hamarify ny fity a. Dia Andriamanitra anie hita ny fiainan'ny fity a. Dia misaotra antsika rehetra koa mampahery azy a, satria zava-dehibe loatra ny fampaherezanareo izay ataonareo. Tahiny Tompo ary isika rehetra, aoriana tirytsika dia hiditra avy hatrany amin'ny tenin'Andriamanitra izay entin'ny rahalahintsika Tojo Mikael Landao ary tsika. Ela
Alléluia. Dia isaorantsika mampionona tamin'izany izy zany ihany koa. Dia iresadresaka mikasikasika an'izany tokoa raha tojo androany a. Dia izy nitondra ny tenin'Andriamanitra moa androany ka andao mampandrosotsika izy hitondra ny tenin'Andriamanitra amin'ity androany ity. Dia menofinaritra tsika rehetrarehetra aorian'ny toriteny Rahalatojo moa dia iverina eto melabelatra ny toriteny. Dia menofinaritra ary tsika tsirairay avy ho tahian'Andriamanitra. Tahi Tompo Rahalatojo hanao ny fitenenana. Dia faly miarahaba antsika rehetrarehetra indray tonga somatsara vavaka fiambenana dia manao fidanan'ny Tompo amintsika nataka ny anatintsika tsirairay avy ravana malala androany antsika ifampahery iresaka lehilahy anankiray malaza be antsika androany fa zao alohan'ny hamakitsika tenin'Andriamanitra dia lalao kely loha antsika za tena tany anao hoe iza re mbola tena malaza fantatrao hoe tamin'ny anao mbola kely tena hoe nalaza zany mety mpira mety acteur mety footballeur mety tsy haiko avy afaka mba soratanao amin'ny commentaire hoe ny anaty Rahalatojo ny tena mahitako hoe nalaza tamin'ny anay kely dia ny anay zao tena nalaza tamin'ny anay dia acteur reny Jackie Chan reny nalaza teo ambavana foana nafinaritra le filmany Jackie Chan le adiny tena tiako be ohatran'izao Jet Li reny Jackie Bouda reny iza ny anao nalaza iza ny anao tena mboatra ny teo ambavanao maresaka be tamin'ny teny amin'ny tanàna misy anao tamin'ny kely fa zao ravana malala rehefa mieritreritra amin'izay anao zao fa mieritreritra zao ohatrany tsy dia nalaza intsony ohatrany efa ela tsy nainao zany Jackie Chan Michael Jackson zany koa nalaza tamin'ny anay mbola kely fa tsy dia intsony lefy lazany nidina ny lazany dia tsy dia eny intsony fa zao lehilahy resahako aminao androany mbola tsy teraka akory azy izy dia efa nalaza teraka izy moa dia nalaza raha teo 12 taona zany izy efa nalaza be 30 taona zany izy nalaza be koa maty izy nalaza be ary nitsangana tamin'ny maty koa izy mbola nalaza tamin'ny mbola kely efa nalaza zany taloha mbola tsy misiko akory azy efa nalaza zany lela zany ary amin'izao tsika miteny zao mbola malaza zany lela zany ary any afarany mbola halaza zany lela zany dia tsy izy zany ravana malala fa Jesosy Kristy halleluja raisina ny baibolinao mamaky tenin'Andriamanitra amin'izay tsika ao amin'ny Isaia jerentsika Isaia 7:5 no hovakitsika androany bokony Isaia mpaminany 7:5 dia rehefa samy nito antsika dia vakitsihany tena amin'ny anaran'i Jesosy fa zaza niteraka ao antsika zaza lahy no omena antsika ary ny fanapahana dia ho atsoriny ary ny anarana atao hoe mahagaga ban'olon-tsaina Andriamanitra mahery rainy mandrakizay andrina ny fiadanana halleluja tsy tanao to dia ohatrany hoe mahavelom-panantenana be zany rainy fiadanana mpan'olon-tsaina Andriamanitra mahagaga anarana atao hoe mahagaga ka zay ny tenako hoe mbola tsy lefy laza zany Jesosy zany hatramin'izao fatan'ny olona rehetra ambavany olona rehetra indrindra ambava amin'ny mpanompon'Andriamanitra zaza io zao teraka antsika zaza lahy halleluja fa tsara marihana kely fotsiny tsetsatsetsatra tsy haritra kely ty atsika mila mitandrina amin'ny fampianarana zay raisintsika fa misy olona ravana ny teny hoe Jesosy vehivavy dia miandry zany izy hoe rehefa ho avy any amin'ny Raolanda Jesosy dia ahita vehivavy izy misy fampianarana an'izany dia zay ny hitandremantsika
fa misy ny fampianarana sandoka tsy hay hoe taizaiza tao anatin'ny baiboly tao ary nahitana izany hoe Jesosy dia vehivavy fa eto no dia araka ny fanambarana fa amin'aniny lela zazalahy no omena antsika dia Jesosy tompontsika izany zazalahy. Halleloia. Dia izao ny anarana izy dia mahagaga, ny anarany Jesosy ravana tena mampiaika. Rehefa manonona ny anarana io ianao to dia misery zany, to dia ohatry ny manova zavatra zany, zavatra ratsy lasa tsara tampoka. Hitanao, nisy fotoana niasa tany amin'ny hôpitaly tamin'izay anay moa mivaova foana ny asa, anay zany mivaova foana amin'ilay asa anay, misy fotoana ny amin'ny ankizy misy fotoana ny amin'ny centre psychiatrique ilay tamin'ny vavaka fiabenana so amin'izao zao miasa amin'ny centre psychiatrique, fa nisy fotoana niasa tany amin'ny hôpitaly. Dia nisy fotoana tamin'izay nisy olona marary, dia io olona marary io mila sira ny vatany, tsy ampy sira ny vatany. Dia misy machine zay dia efa fanaovana anazy dia efa tsy toa dia sira vainga kosa nefa nohaniny fa atao amin'ny alalan'ilay machine dia lasa entona ilay izy, lasa entona. Hitanao ohatra ny olona mena oxygène reny ilay atao amin'ilay masque reny dia ohatran'ireny ilay izy, fa sira indray no trohanao anatin'ilay izy zany lasa vadika sira. Dia efa aveo amin'ilay machine zay dia ohatran'ny robinet kely zay mamahana azy dia mandeha ilay izy. Efa misy lera hoe amin'izao ilay olona mila sira dia jerena koa ny analizy rehetra dia alefa ilay izy mena sira ilay olona, alefa fotsiny ilay robinet dia ahodina kely zay dia mandeha dia mahazo sira ilay olona dia mena dia normal tsara, sitrana soma tsara indray izy. Fa zao ny ray andro zay nalefa ilay robinet, nalefa ny sefoko, tsy nety mihitsy. Ilay olona mila sira, olona marary, nalefa tsy nety, bloqué, nalefa nahodina tsy nety mihodina. Ilay olona mila sira, tsy nety ilay izy, bloqué, potika ozy ilay sefoko tamin'izay. Dia niteny tamiko izy, io Mikael mba ataovy ny anarako moa Mikael ny ampiasana. Halleloia, tojo ny fahalalanareo anahy fa Mikael anarako rehefa ny ampiasana. Dia rehefa eo io izy Mikael mba ataovy nahodina koa ilay izy fa tsy nety, nahodina fa tsy nety mihitsy. Dia nefa mba nasiana akanjo, le mba atao akanjo sao dia mba malama ny tanany, nahodina nasiana akanjo tsy nety mihodina, mafy be, tena bloqué ilay izy, simba zany. Dia efa somary kivy ilay sefoko dia lasa mivoaka an'ilay trano anay. Dia aveo ilay sefoko miantso olona, allo ohatran'izao fa simba le appareil tokony anaovana sira ho an'ilay olona marary. Dia ohatr'izao anareo hoe mba afaka tonga manamboatra anazy sy rehetrarehetra natsoina ohatr'izao. Dia za tao anatin'izay fotoana izay verina tao amin'ilay olona marary. Dia nandindinika ilay olona teo dia nandindinika ilay machine teo dia any anaty koa ohatry miteny izany ny fany masiny hoe ataovy amin'ny anaran'i Jesosy fotsiny. Dia rehefa aveo natoky aniniko dia tonga dia nandeha dia teo amin'ilay machine, Jesosy ataoko amin'ny anaranao fotsiny ity. Dia nahodina ko ilay izy, moramora kely nandonako anazy fa vao nahodina ko tonga dia nihodina ilay izy. Halleloia, tonga dia nandeha ravana malala. Fagagany zany, miasa ilay Andriamanitra magaga. Halleloia. Atao dia nihodina atao dia nandeha, nahazo sira ilay olona, niaina soma tsara, normal tsara, sitrana. Halleloia. Ianao lasa fitahiana ho amin'ny manodidina. Halleloia. Rehefa manino, rehefa misy ny herin'Andriamanitra, rehefa misy an'ilay Jesosy mahagaga ravana malala ao anatinao. Halleloia. Nafinaritra tamin'izany, tonga amin'izay ilay mpanamboatra an'ilay izy, tonga natsoka natsoina fa simba ilay izy atsoina fa tsy natsoina, efa nety ilay izy, nandalo ny zanak'Andriamanitra. Halleloia. Fa nafinaritra tamin'izay ianao ravana rehefa tena misy ny herin'Andriamanitra, ianao ny rehefa afaka manao fahagagany, mety mbola tsy fantatrao zany taloha fa ianao io afaka manao fahagagana ry havana. Efa betsaka amin'ny fahagagana nataon'i Jesosy tamin'ny alalako ry havana malala, betsaka. Dia izao, io kosa nefa tsy hoe manonona fotsiny ianao hoe mitonona fotsiny Jesosy manao ohatran'izao, te hanao fahagagana ohatran'izao dia ohatran'izao tsy eo ambava fotsiny io, fa mila tena Jesosy miasa ao anatinao. Taonao tsika jery tena Andriamanitra kely any amin'ny asan'ny apôstôly. Asan'ny apôstôly toko fa 7:10 dia 2:10 anie novakitsika manomboka hatreo amin'ny 2:10. Asan'ny apôstôly toko fa 7:10 2:10 amin'ny anaran'i Jesosy. Ary ny tanan'i Paoly no nanaovan'Andriamanitra fahagagana lehibe maro, ka dia ny mosara sy ny fiaron'akanjo teny aminy no nentina atao amin'ny marary dia sitrana ny aretina ary nivoaka ny fanahy ratsy. Halleloia. Maninona hoe nanaovan'i Jesosy fahagagana lehibe ny tanan'i Paoly, satria manino tao anatin'i Paoly Jesosy dia niasa Jesosy. Halleloia. Dia namosoara teny an-tanan'i Paoly azy nanasitrana marary
tsy le mosara ny zava-dehibe, tsy le mosara ny manam-pahefana, tsy avetrahany. Ataovy mosaranao raha misy, raha mety, raha manasitrana marary, mba ataovy amin'ny marary raha sitrana marary, tsy indy. Fa le Jesosy tao anatin'ny Paoly no miasa amin'ny alalan'ny Paoly dia miasa tamin'ny alalan'ny mosoara koa. Dia nandeha dia sitrana marary, niala ny devoly ravana malala. Mahafinaritra zany a, grave zany, halleloja, mahafinaritra zany herin'Andriamanitra zany tena niasa tao anatin'ny. Ianao ravana rehefa misy ny herin'Andriamanitra zany to dia manaiky anao ny devoly. Mahafinaritra anahy hijoroko vavolombelona anao koa, mahafinaritra anahy foana mijoro vavolombelona, halleloja, voninahitra n'Andriamanitra. Anehoantsika fa mahery ny Andriamanitra topotsika ravana malala. Nisy fotoana anay tamin'izay tao anaty groupe dia hozy pasteur mivady tamin'izay hoe zay mazoto dia afaka miditra groupe fa anao groupe kely antsika fa anao délivrance anay mivady dia afaka makeo anareo mba ampianampianarana kely momba ny délivrance raha tianareo, raha mangetaita anareo dia afaka miditra anaty groupe dia eo antsika miara manao délivrance dia mba atorotoro anareo izay tokony mba tsara ho fantatra momba ny délivrance. Tena ngetaeta ohatrany hoana tsara zany, andao atao vonona pasteur zao. Dia nisy betsabetsaka vitsivitsy maromaro ny araka tao. Rehefa avy eo tao anaty groupe amin'izay délivrance amin'izay ny pasteur mivady, rehetrarehetra moa ny araka teo, miala ny devoly amin'ny anaran'i Jesosy tompon'ny sabata, miala ny ogaoga teo rehetra, miala ny anaty farany ohatrafo ohatro, miala amin'ny afo ny fanahy masina mainy devoly fa tonga dia nikikika amin'izay le devoly. Ny anaran'i Jesosy tompon'ny sabata, kikika tena kikika amin'izay le olona, narary amin'izay le devoly, ny afo ny fanahy masina, ny sabatry ny fanahy fa tonga dia nikikika amin'ny ran'i Jesosy Kristy manko, tonga dia tsy tady ny devoly, tonga dia nikikika. Tena hitanao hoe mijaly le devoly, nijaly ravana malala dia faly be anay, za koa tena faly, halleloja, mba manao koa, halleloja, amin'ny anaran'i Jesosy tompon'ny sabata, miala devoly anaty faramtrano fa tena tonga dia mikikika henonao mihitsy, tena mikikika, tena tsy zakany. Dia tena faly anay satria tena eny hoe misy herin'Andriamanitra kosa miasa, halleloja, miasa kosa ilay Jesosy mahagaga ilay ao anatinay, halleloja. Tena hoe voninahitra n'Andriamanitra zany. Dia ohatran'izany Paoly ka tena nitoeran'i Jesosy tao anatiny, halleloja. Fa zao mila tandremantsika kely ty andininy fa 7 ty. Lasan'ny apôstôly 7:7 ny idirantsika kely amin'ny anaran'i Jesosy. Ary nisy Jiosy sasany mpiriorio mamoaka fanahy ratsy izay ninina nonona ny anaran'i Jesosy tompo koa teo amboniny manana fanahy ratsy ka nanao hoe mampianina anareo amin'i Jesosy izay torian'i Paoly ao. Ary nisy 7 mirahalahy zanaky Skeva, Jiosy loham-pisorona izay nanao izany. Ary ny fanahy ratsy namaly ka nanao taminy hoe fantatro Jesosy ary fantatro koa Paoly fa mba iza moa ianareo e. Ary ny lehilahy izay nanana ny fanahy ratsy dia nitsamboatra tamin'ireo ary nahery ka naharesy azy roa lahy dia nandositra nana tamin'izany trano izany ireo sady nitanjaka ny voarahatra. Amen. Ravana malala afa-baraka ireo Jiosy ireo. Nalala devoly ihany izy tamin'ny anaran'i Jesosy fa maninona le Jesosy nampiasany aza tsy tao anatiny akory. Malala devoly izy amin'ny anaran'i Jesosy izay torian'i Paoly. Hitanao teo am-bavany fotsiny Jesosy fa tsy tao anatiny. Ka iza ary ny Jesosy hiasa io Jesosy ary tsy ao anatiny. Dia zao nampalahelo be ny nahazo anazy fa sady nitanjaka izy ny voaratra izany hoe nahery teo aminy devoly. Ravana malala mampatonga ny devoly mbola mahery eo amin'ny fiainanao dia ianao io tsy ao am-ponao Jesosy, tsy tompo sy mpamonjy amin'ny fiainanao Jesosy fa maninona eo am-bavanao fotsiny, fombafomba mpivavahana fotsiny fa tsy tena miasa ao anatinao Jesosy. Dia reto mba nalala devoly ihany reto Jiosy reto fa Jesosy nampiasany aza tsy tao anatiny akory dia nampalahelo. Ka ianao ravana malala raha tianao anapaka amin'ny devoly, raha tianao anapaka amin'io aretina mahazo anao io, raha tianao ianao ny anapaka amin'ny mety misy maka examen, manomana examen na baccalauréat na tsy haiko avy na examen amin'ny rehetrarehetra, raha tianao anapaka eo ambonin'io examen io dia maninona raisy Jesosy. Raha tianao ambonin'io fantrana misy anao io, olana ara-bola misy anao io dia raisy eo aminao Jesosy. Fa reto Jiosy reto nampalahelo be. Fantatro tsara izy Jesosy, fantalay Jesosy magaga, fantatro tsara koa izy Paoly ka fantany fa misy herin'i Jesosy ao anatin'ny Paoly. Fa hono izy tena fa iza ianareo e. Zany hoe tena tsy nasiny le devoly vidy misy reto Jiosy reto, tena fa iza ianareo e. Ravana malala iny anie mba tsy aminao zany hoe ianao no ambaniny devoly ohatr' izany hoe iza zay ianao e. Ravana malala tokony ianao ny teny amin'ny devoly, iza zay devoly io e, iza ianao e. Ravana za dia tena hoe raha tianao tena anapaka
amin'ny hery rehetrarehetra. Dia alaivo ilay Jesosy manapaka. Ahoana ilay tany amin'ny Isaia teo? Ny fanapahana dia ho atsoriny. Haleloia! Ka raha Jesosy ny tomponao, ilay tompon'ny fanapahana, dia ho tapahan Jesosy ny fahavalonao, ny devoly, ny fantrano, ny olana eo amin'ny fiainanao rehefa na milala afaka no tapahan Jesosy. Haleloia! Raha raisinao izy no manapaka amin'ny fiainanao, dia ho tapahany ambanin'ny zavatra tsy vitanao, ny hery tsy resinao, dia manapaka ianao. Haleloia! Dia tapamaranina ry havana, dia za zany te hanentana anao mihitsy hoe raisy Jesosy, raisy Jesosy amin'ny fonao, tena ajao ny tenin'Andriamanitra. Raisy Jesosy velona hoe Jesosy atongava, le mpanolotsaina afaka manolotsaina anao izy, zavatra zay tokony ataonao afaka tenenin Jesosy ry havana malala. Raha ny fihedanana, raha te hazo fihedanana ao amponao, ianao io mitebiteby lava io, raisy Jesosy ry havana fa fihedanana Jesosy. Raha ny mandrakizay, ahoana izy n'Andriamanitra? Zao le izy hatrizay ary mandrakizay zany ho izy. Haleloia! Raiso izy. Dia manentana anao mihitsy, raha mbola ianao nohatry ny manapaka aminao na ny fahavalonao na ny rehetrarehetra, dia raiso fotsiny Jesosy. Fa ho hitanao fa hitsim-badika io, ianao indray ny lasa napaka. Amen. Natsofoko raha mihitsy aminaran'i Jesosy. Ianao anie nanapaka manomboka androany, teneny hoe zany ray mpanapaka, hoe amen, zany ray manapaka. Haleloia! Horetany aman-danitra mihitsy, horen'ny fanahy ratsy, horen'ny fahavalo, horen'ny devoly, horen'ny rehetrarehetra, fa ianao hoe manapaka. Haleloia! Dia raha izy Jesosy hanapaka amin'ny fiainanao. Amen. Dia makasitraka anareo rehetra ny haino hatramin'ny farany, voninahitra dia ho an'Andriamanitra rery. Dia makasitraka koa ny Rahalahy Jonathan amin'izany feona gitara makasika. Haleloia! Mampientanentana. Haleloia! Dia mitombositrany ianao frera, izy moa nanao an'izay dia isaorako manokana izy. Dia faly be mihitsy, tena faly tondra zany toriteny zany, satria ianao io tokony hanapaka amin'izay ianao. Raha ianao no nitapahana foana, ianao indray tokony hanapaka ry havana, afaka manao fahagagana ianao. Fa raisy Jesosy dia amin'ny alalany ny anaovanao fahagagana. Haleloia! Dia manome fotoananao amin'ny manaraka indray. Tainy Jesosy tsika rehetra. Haleloia! Amen. Haleloia! Sorantsika an'Andriamanitra izany toriteny mampientanentana izay nentin'ny rahalantsika Tojo tamin'ity androany ity. Dia mankasitraka indrindra Rahalahy Tojo, Andriamanitra ny hamaly fitianao amin'izany, fantatro fa ao am-ponao izany toriteny izany. Andriamanitra hamaly fitianao tamin'izany asan'Andriamanitra izay vitanao izany. Dia ny tanan'Andriamanitra ny hikasika izay rehetra momba anao indray dia hamaly fity anao. Mahafinaritra ny toriteny ary manentanentana tsara. Haleloia! Sady mampahery koa. Dia tongava amin'ny ambony indrindra dia hanandratra Andriamanitra ary hosolo vavany foana ianao amin'izay amin'ny andro iainanao rehetrarehetra. Dia mahereza, dia tahiany Tompo Rahalahy Tojo. Dia misaotra anareo rehetra ihany koa mampahery azy amin'ny fisaorana izay ataonareo sy ny fankasitrahana ataonareo mampahery azy ireny. Fa dia isaorana nareo, dia mankasitraka, dia voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany. Haleloia! Tombositra rahalahy kely. Ndao ary mahafinaritra ilay toriteny. Iza zao nareo nalaza taminareo tamin'ny andronareo. Ny anay zao Rahalahy Tojo nalaza tamin'ny andronay dia izany hoe Pierre be izany. Nalaza tamin'izay mbola kely. Nalaza izany. Izany hoe manao kung fu izany. Nalaza izany tamin'ny andronay. Izany hoe misy mpanao karaté nalaza be izay tao Antananarivo tamin'izany. Ankoatran'ny hoe vidéo tamin'izany hoe mijery izany hoe Bruce Lee sy ry Conan le barbare tamin'izany sy mbola kely. Ireny ny anay nalaza tamin'izany. Fa malagasy indray dia izany grand maître Pierre be izany tamin'izany ny nalaza. Kung fu izany hoe tsy haiko itanareo izay tao Antananarivo nahafantatra an'izany hoe mena.
mpanao karate. Mety mbola velona any ve ireny olona ireny tsy fantatra. John Wayne, marina zany fianam-paviliana. Zorro, izy mijery Zorro isaky ny lahady hariva. Zorro zany nalaza kosa tamin'ny isaky ny lahady hariva amin'ny télé. Colargol, tahitnareo tao ve zany? Colargol, Booba, nalaza daholo zany. Fa marina ny Ralatojo, nandalo daholo ireny. Nandalo ireny. Fa le filaza daholo ihany, le filaza daholo ihany. Ary mandalo demoserana ny lazan'ny olona. Dia mbola tsaroana io mandritra ny taona elaela, fa tsy maintsy le filaza iny satria misy olona ihany koa eo mbola halaza indray. Mbola halaza. Question pour un champion koa Julien Lepers. Izany zao nalaza daholo tamin'ny andron'ny Suzel, tamin'ny andronay. Dorothée. Hélène et les garçons, izy nahita an'izany. Fa reny malaza, tena nalaza tokoa. Fa salut les musclés izy ny tena io tena zany tokoa ny tena nalaza rehefa amin'ny hariva après midi misy an'ilay salut les musclés. Dia mery nefa tsy raha zao reny jery nefa tsy dia mampimehy intsony. Tena marina zany Tom et Jerry. Reny ne tamin'ny andro reny aloha nalaza. Dia ry Beneby, le Beneby, izy anita Beneby, Jordy, Pira, maro. Fa reny tena nalaza tokoa fa tena tsy afaka nitazona ny fahalazany ary nanao ny zavatra rehetra mihitsy mba hampalaza ny tenany. Nanao ny zavatra rehetra. Jesosy, ry havana, tena misy fotoana Jesosy manasitrana jamba. Dia niteneniny hoe la boum, marina mihitsy zany Erika, la boum koa nalaza tamin'ireny. Dia betsaka nalaza tamin'ny androntsika. Izaora, zany koa zao nalaza. Izy anita Izaora. Dia misy fandarana izay amin'ny télé Avory. Zany zao mbola tadidiko foana zany nalaza Avory. Mijery Avory dia mijery an'ilay mpira betsaka. Fa reny rehetra reny nalaza. Ary niezaka mafy mba halaza. Jesosy indray misy fotoana Jesosy manasitrana, manao asa lehibe. Dia teny Jesosy aza tenitenenina. Niezaka mihitsy Jesosy mba tsy hampalaza ny tenany. Izany hoe tena atao mihitsy izay tsy hampalaza azy fa maninona? Mbola malaza. Alléluia. Izany any amin'ny Matthieu zany, Matthieu 9. Matthieu 5. Andiny fahavita amby roapolo. Rehefa avy nasitrana an'ilay lehilahy anankiroa izy dia izao no tenenin Jesosy, tandremo mba tsy ho fantatr'olona izao. Jesosy tsy niezaka nampalaza ny tenany. Niezaka izay tsy nampalaza ny tenany ary no nataony. Fa nalaza ho azy ary tsy mety le filaza. Fantarao mahatonga an'i Jesosy tena nalaza? Mahatonga an'i Jesosy tena nalaza be dia satria tsy tokony halaza. Hitanao ry havana hoe
Jesosy ngerabana tonga tetỳ tany tena tonga tamin'ny fotoana farak'izay tsotra. Ty raha Nostra Normal CN tena marina zany. Star 90 tena marina dao zany MacGyver inona saika adino. MacGyver izy ny tena i sous-officialy ary le rola anankiroa le amerikanina le mitaingina moto le chips. Hita chips nareo? Chips koa zao tena tadidiko mihitsy. Xena betsaka ny nalaza tamin'ny androntsika. Ravince ianareo hoe tsy mahazadidy ny Ravince zany zao nalaza ilay andro Ravince tena niteny mihitsy raha pitso dia ho avy ny orana fa avy ny orana tokoa fa tena nalaza Ravince. Raha vao amin'izay télé ianao tsy dia nisy an'ilay rempiré. Misaotra ny Rahalatojo no mitondra an'izany mampitombo ny commentaire ireny, mampitombo ny resadresaka rehetra fa misaotra Rahalatojo. Fa reny rehetrarehetra dia nitazona ary Michael Jackson zany tena nikitazona ny laza tena nandritra ny fotoana ela fa indrisy tsy voatanana izany. Ao ambany ao nge misy olona te halaza koa ary tsy maintsy hiezaka mba hangalatra an'izay akan'izay toerana izay mba halaza ihany koa. Alleloia. Fa Jesosy tsisy afaka naka ny toerana, te haka ny toerana. Fa Jesosy nalaza noho ny nalaza rehetrarehetra. Eritreretinareo Jesosy ireny olona malaza hitantsika ireny, télé, radio, mpanao gazety, izany no nanao izay nampalaza azy. Ny mpihira rehetra angamba dia efa mba nanao an'izany atao hoe matraquage izany daholo. Ary mampino ireny mba nanao an'izany tamin'ny lancé an'ireny hirana ireny tamin'ny 2009 dia manao matraquage. Inona moa dikany matraquage? Matraquer. Atao izay hampalaza, alefa foana iny mandoa vola dia alefa foana iny hira rehetrarehetra iny. Westlife tena Erika zany dia niaraka génération taminay mihitsy. Hiranay sy mampino tamin'ny vao niaraka koa zany Westlife zany. Queen of my heart. Tamin'izany izy efa tsy zazakely intsony keza izy efa zay sy mampino. Erika angamba mbola kely. Fa ny olona mahafinaritra ery mahita anareo mpampinamana efa ela be zany reny Iana Pavlina zao dia niaraka taminay mihitsy New Kids on the Block. Reny zao tena tamin'ny andronay mihitsy nalaza fa tsy maintsy misy foana malaza ary reny olombelona no nanao izay nampalaza azy. Fa Jesosy vao avy fotsiny izy mpaminany lehibe no milaza ny aviany, mpaminany ngeza be. Isaia mihitsy no nilaza fa ho avy Jesosy. Ary araka ny teko taminareo hoe nefa ny Jesosy ny tena mahatonga azy malaza, izy olona tsy tokony halaza. Le NKOTB io Rahalatojo fanafoezana ny hoe New Kids on the Block, izay anaran'le mpihira tamin'izany. Dimy lahy angamba izy ireny Erika, misy an'ry Joe dia ry Jordan dia izy avy izy ireny, tsara tarehy kely. Mampina tamin'ireny alaiko any am-piasanany dia alefa anaty tôbily ilay Queen of my heart iny. Hiranay roa kely tamin'izany mihitsy. Halleloia. Misaotra ireo tamin'ny fiarahabanana ny faha 11 taonan'ny mariazy fa hitanay daholo ireny dia Andriamanitra malofity anareo. Izay teneniny Iana Pavlina dia tena nanimarika anao daholo UB40.
dia niezaka ny olona manao izay mankalaza ny tenany. Misy olona karamain'ireny olona ireny mihitsy miandraikitra fotsiny ny fampalazana ny tenany. Fa i Jesosy mbola tsy tonga akory, mbola ela be taty aloha dia mpaminany lehibe milaza ny aviany. Aleloia. Ary rehefa tonga Jesosy dia anjelin'ny lanitra mihitsy no miteny. Tena ahoana reto ny tsy halaza amin'izany? Anjelo dia anjelin'ny lanitra mihitsy. Taitra ny mpiandry-ondry. Taitra ny mpiandry-ondry. Aleloia. Aiza moa izay teny izay? Any amin'ny nareo izay tsika izay anjely mihitsy no milaza ny vaovao mahafaly. Tonga teo amin'ny mpiandry-ondry indray alina be. Aleloia. Sa tainy tompo daholo ihany na rehetrarehetra izay tonga. Any amin'ny Luka toko 2:9-20. Ary nisy mpiandry-ondry tamin'izany tany izany nitoetra tany an-tsana nitandrina ny olona tamin'ny alina. Ary nisy anjelin'ny tompo nitsangana teo anilany. Ary voninahitra tompony rehetrarehetra manodidina azy dia raiky tahotra indrindra izy. Ary ny anjely taminy aza matahotra. Fa indro milaza teny somampany aminareo dia fifaliana lehibe ho an'ny olombelona rehetra. Hampamonjy niterako anareo anio ao an-tanànan Davida dia Kristy tompo. Aleloia. Tsy radio, tsy mpanao gazety, tsy Facebook, tsy iza. Anjely ny amin'ny lanitra no milaza ny vaovao mahafaly. Ny amin'ny fadika iza reto ny tsy halaza amin'izany? Iza ny tsy halaza amin'izany? Voateraka izy dia efa nalaza. Anisan'ny nampalaza azy dia izao. Misy zavatra ohatry ny fanohatra. Ohatry ny misy zavatra tsy dia mifanaraka. Zanak'Andriamanitra aiza no jerena? Ny magy ary angery avana voafitaka. Ny magy dia anisan'ny olona manan-tsaina tamin'izany fotoana izany ary olona hajaina, mpahita, mpandinika. Ny magy no voafitaka voalohany. Satria izao ny magy rehefa teraka Jesosy dia tonga tany an-tranon'ny Herôda mpanjaka. Satria maninona? Nitady Jesosy any an-tranon'ny mpanjaka. Ary voamena hampalaza an'i Jesosy satria izao tsy tany an-tranon'ny mpanjaka izy nefa izy mpanjaka. Misy président izay président inona moa izay raha misy mahatadidy nareo firenena inona moa ilay président izy dia izy Volkswagen coccinelle kely izay ny tomobiliny dia tsisy garde du corps, tsisy tomobilina be anona izany. Filoham-pirenen'i Venezuela nosolany tompoky lahy Hugo Chavez. Dia ny filoham-pirenenan'ny Venezuela taloha tena mandeha coccinelle kely izay izy. Dia malaza izy. Inona mampalaza azy? Izay zavatra izay nampalaza hoe mba président nefa tsisy ninona. Tranony tsotra ihany ny président zareo ritral-tojo any Allemagne koa izao. Mandeha miantsena eny an-dalana izy tsy mila ninona ohatry ny olon-tsotra. Izany mampalaza ny olona izany hoe zavatra tsy tokony ho amin'izay toerana izay dia nefa amin'izay toerana izay dia malaza ho azy. Voafitaka amin'ny magy tonga dia sosososona dia hoy izao fomba fiteninay any ambanivohitra, fitenin'ny olona any ambanivohitra anay misopasopa. Misopasopa izany misosososany amin'ny tsy tokony ho izy. Manao erreur tonga any amin'ny toerana nareo koa dia misopasopa. Misopasopa. Aza mba misopasopa.
fa ny maky teto tena ny sopasopa tany amin'inona tany an-tranon'izy tany amin'ny Herode satria mitady zanaka mpanjaka de aiza nidy ho aiza no tonga any an-tranony zanaka any an-tranony mpanjaka. Raha hitady mofo gasy any amin'ny mpanao mofo gasy, raha hitady mofo dipaina any amin'ny boulangerie ianao mitady, ka raha hitady zanaky ny ka raha hitady mpanjaka any an-tranony mpanjaka no jerenany zany raha teraka ny zanany. Ho vitaka ny magy tsy any izy ary voamenona laza hoe mpanjaka ve fa tena tonga any amin'ny tranon'omby any no miteraka. Aiza no hitan'izany hoe mpanjaka ve ry havana na annonce Isaia zao ny annonce hoe olona ngeza ry havana zany ho avy zany. Ahoana le filazany azy teo? Zaza miteraka ho antsika, zazalahy no omeny antsika ary ny fanapahana dia ho atsoriny, manana fanapahana zany. Tokony ho aiza zany miteraka any amin'izay hopitaly farak'izay tena ngeza indrindra sy tena lafo vidy indrindra zany no tokony ho teraka. Fa ny nampalaza azy tsy tany izy niteraka. Nefa ela be izy dia efa nolazaina. Ny anarany atao hoe mahagaga. Mahagaga zany tsy hoe gaga fa mahagaga zany hoe mahateo tia, mahateo tia, mahagaga, mahafinaritra, mahavariana. Fa rehefa koa izy dia tena mahagaga, zavatra ataony dia mahagaga anao daholo. Kizy ary mpanao fahagagana. Fa zany no nampalaza an'i Jesosy vetivety daholo hoe zanak'Andriamanitra moa dia any amin'ny tranon'omby no mipetraka. Ary ny olona rehetra izay nandà azy, ireo tranom-bahiny nandà azy, nandà an'i Josefa sy Maria, ireo koa tonga dia nampalaza azy hoe nisy tena lehilahy tena mpanjaka tokony ho teraka eto aminay fa nilavinay, ino no tiana ataontsika? Nampalaza an'i Jesosy daholo izany. Misopasopa zany le any ambanivohitra, tsy haiko ny any ambanivohitra mba manana fiteny ohatr'izany fa ny any ambanivohitranay misopasopa zany misy fity zany hoe ohatra hoe misososa any amin'ny tokony tsy ho izy ianao. Ohatra hoe anaty fivoriam-pianakaviana zany ianao ohatra zany hoe mbola tsy ohatra zany misy fivoriana mbola tsy tokony hanomboka akory izay tokony honga dia ianao misopasopa tonga dia lasa iny ohatra hoe andeha hanao fanatitra manodidina dia mbola tsisy mitsangana feno irery lasa ery aloha ohatrohatr'izany atao hoe misopasopa. Manao adisoany any amasom-bahoaka misosososo amin'ny tsy tokony misosososo zao ohatrohatr'izay ilay izy. Fa tonga Jesosy any. Ny anarany no atao hoe mahagaga, mpanolontsaina, Andriamanitra mahery, rainy mandrakizay ny andrinan'ny fiadanana. Fa aiza no ahitana azy? Tena tonga tokoa ny magy. Aiza hozy izy fa izay hijery an'ilay mpanjaka any amin'ny Luka no ahitantsika an'izay teo any amin'ny Matthieu. Any amin'ny Matthieu toko 2. Ary rehefa teraka Jesosy tany Betlehem Jodea tamin'ny andron'ny Herode mpanjaka, indreo ny magy avy tany Antsinanana tonga tany Jesosy ka nanao hoe aiza ilay teraka ho mpanjakan'i Jiosy? Fa nahita nikintana tany Antsinanana izay ka tonga mba hikoaka eo anatrehany. Ary Jesosy vao teraka dia nampangororo ny fon'ny olona rehetra, na dia Herode aza nangororo. Andininy fahatelo. Ary noho nandray izany Herode mpanjaka dia nangororo izy mba amin'ny Jerosalema rehetra. Tonga dia nangororo. Izany ny lehilahy malaza mbola vao teraka, vao tonga fotsiny, mbola tsy nahay nametra tanana Jesosy, mbola tsy nahay nivavaka, mbola tsy nafaka nijery, mbola tsy vaky akory ny masony, mbola ilay mikipika kely ohatr'izao, mbola tsy nitory teny izany, mbola tsy nanao n'inon'inona izany, fa vao tonga fotsiny dia nangororo ny ray tanàna. Izany mihitsy mahagaga ry havana. Izany mihitsy atao hoe mahagaga ry havana anaran'izany. Ary Jesosy tena izay rehetra nalehany
zay toerana hidirany dia mangorohoro, mahatsapa zavatra daholo. Ary ny zavatra tsapany olona, zavatra tsy tokony tsapa tena fahagagana. Matetika foana tenen'ny olona zay fanena amin'izao hoe iza moa ty? 12 taona izy araka ny teny Lalatojo teo, dia nitory teny izy tao amin'ny telopolo 12 taona, tsy haiko izy avy ny 12 taona eto. Malaza azy koa zany. Izy avy ny 12 taona eto. 12 taona zany Jesosy efa tonga dia mitory teny tena. Manazava tenin'Andriamanitra, dia hoy izy ny fariseo sy ny sadoseo, fa taizany nahazahon'ilay ty an'izany fahalalana izany, satria nisy fahalalana be mihitsy, niampy fahalalana be mihitsy. Ry havana, dia tena mahavariana, nalaza izay nilalovany. Izay nilalovany dia nahatsapa, fa izay nilaozany koa nahatsapa. Marisy Josefa tsy nisy an'i Jesosy izany kay ry havana ka tena tsy olon'olom-poana io ry havana. Tsy olon'olom-poana ry havana. Fanezahana natao olon'olom-poana. Eritrinao malaza Jesosy tamin'izy mbola tsy tonga. Malaza Jesosy izy efa tonga. Izy tena nihina teto nalaza. Ny zavatra nataony rehetra narahana maso daholo. Nisy efa-dà nanoratra fotsiny ny zavatra izay nataony. Mateo, Marika, Luka, Jaona. Narahana daholo ny zavatra nataony. Ary lazan'ny ten'Andriamanitra fa ampahany kely indrindra tamin'ny vitan'i Jesosy rehefa tsisy boky omby ny zavatra nataon'i Jesosy raha ny zavatra nataony rehetra amin'izay. Raha ohatra raha ohatra misy fotoana kely tiako asehonao kely, misy zavatra tiako asehonao eto. Tsy haiko ianao fomba ampisehoko anao an'ity zavatra ity momba an'i Jesosy izy ity. Ny eto kilazananao zany hoe ny zavatra rehetra nataon'i Jesosy tsy vitan'olombelona. Tsy vitan'olombelona. Asika asehoko ezahako aseho zavatra ianao. Ny toerana nalehany dia tongotry Jesosy rehetrarehetra tena tiako asehoanao hoe efa hitako eto izy fa ny fomba ampisehoko azy aminao no somary tsy haiko raha ohatra hoe afaka hitanareo izy amin'izao. Hitanareo ry havana? Ireny tsy haiko mety afaka hitanareo. Ireny ohatrany hoe misy violet dia misy rose dia misy mavomavo. Dia jerenareo akaiky ireny ataoko mandalo eo amin'ny caméra. Reny zavatra rehetrarehetra ireny dia tongotra nataon'i Jesosy daholo ireny. Dia jerenao ny alavitry ny dia tongotra nataony. Reny toeran'ireny nisy azy daholo ireny. Hatrany Samaria, hatraiza, reny dia tongotra nalehan'i Jesosy daholo ireny. Mandeha tongotra vitsy any izy mitaingina biriky amin'ireny. Fo maraina dia lasa reny dia tongony tao amin'ny telo amby 30 taona daholo ireny. Eto kilazana aminao hoe iza ny tsy naharehan'izany ry havana? Naharehan'izany daholo amin'ny aoriana rehefa vita fandarana alaiko sary io dia asehoko anareo iny na hatramin'ny anaran-tanàna rehetra izay nalehany dia asehoko anareo izany. Eto kilazana aminareo hoe betsaka ny tsy voalaza satria be loatra ny zavatra nataony. Fa nalaza. Mbola kely izy dia efa nikianina.
aiza na zahoan'le ty an'izany fahalalana zany dia nezahana mihitsy tsy hampalaza anazy. Tareo nezahan'ny olona mihitsy tsy nampisehoana ny mahampanjaka an'i Jesosy. Natao elahy, natao tsinitsinina, ny zavatra mba navotrana dia efa nahay ary izy, na dia efa mahakasika ary ny zavatra ataony dia niantsoana azy tsy zanak'Andriamanitra fa zanaky ny mpandrafitra. Natao zany rehetrarehetra izany nefa mbola nalaza ihany Jesosy. Ary araka izay teneniko anao izay hoe izay lalovany dia hametrahany tantara. Ary izay nolalovan'i Jesosy nahatsiaro. Ary sady nahatsiaro ny tonga dia vaky vava ary tonga dia tsy mila nentanina intsony an-dalana ataovy malaza fa ny zavatra rehetra izay nakasika anao dia tsy maintsy voatery ambavanao. Raha mandeha restaurant ianao zao tsy le tompona restaurant no miteny anao hoe andana tenenina hoe tsara be ny sakafo ato, fa ianao na hihinana an'ilay sakafo dia zao no teneninao ory reto rehefa mba hisakafo dia mandehana ary amin'ilay restaurant ary fa tsara be mihitsy ny sakafo any. Nefa ianao tsy hoe nikaramain'ilay tompona restaurant fa ianao no natsapa. Ary Jesosy izay rehetra nifanena taminy. Anisan'izany ilay vehivavy Samaritana ilay nadininy hatramin'ny siny fa lasa saingy izy nakeny an-tanàna na ninona nilaza tamin'ny olona niamby Jesosy hoe tena nahita lehilahy tena tsy nisy ohatr'izany. Izay lalovany tonga dia babo, izay lalovany tonga dia resy ary ataony natsiaro ry havako malalaka. Ary izaho mino fa na ianao io ataony natsiaro satria ny lalovany ary izay lalovany. Ary anisan'ny nampalaza an'i Jesosy ao mantsy ianao ny izy ilay eo amin'ilay toerana hoe tsy ohatran'ny olona tsy dia mana-hoana. Jesosy nge raha nanana trano aza tsy nanana. Na dia izay andrininy lohany aza izy ny amboalo izy manana ny akaniny fa ny zanak'olona na dia ny andrininy lohany ary tsy nanana tsy nanana lapasoa izy tetỳ tany, tsy nanana borika ary ry havana hitaingenina mbola borikin'olona ny asiany alaina hoe misy raha ilan'ny tompo azy fa tsy nanana izy. Dia nampalaza azy daholo izany hoe misy mpanjaka ary otrany tsy dia manana ninina izany. Ary anisan'ny nampalaza azy koa tsy mba nampitoetra ny olona teto an-tany izany izy. Any an-danitra foana aza ny resahany. Ary anisan'ny olona nandalo teto amin'ity tany ity tsy tamana teto izany Jesosy izany fa teneniko anao. Ary anisan'ny mbola nampalaza azy koa izany. Tsy tiany teto izy. Halleloia. Vao manao asa izy dia tonga ny olona anao iny nanao izay tsy hampalaza azy. Isan'ilay lehilahy teraka jamba ny teneniny hoe lazao amin'ny efa mpanota fotsiny izany e. Tsy navelan'ny olona ilaza ilay lehilahy ary tsy nihainoan'ny olona na dia efa niteny hoe tena nahasitrana ahy izy. Fa ny tian'ny olona fotsiny hoe lazao amin'ny efa mpanota izany lehilahy izany. Fa na dia izany aza no nataon'ny olona. Isika aty amin'ny firy taona aty aoriana ry havana. 2024 taona aty aoriana isika. Mbola miresaka anazy. Iza no olona tahaka izany? Iza? Tsy misy. Ary izany mahatonga anahy teteny anao androany hoe ambony indrindra amin'ny mpanjaka ny Andriamanitsika. Dia izy io anisan'ny mampalaza azy koa. Ny tia azy moa tsika tia azy dia efa mampalaza azy miresaka azy isan'andro, fa ny tsy tia azy koa mahavariana eto an-tany nge ry havana maro ny Andriamanitra ivavahan'ny olona. Fa izaho aloha tsy dia mahita olona manaratsy Bouddha izany na manaratsy ny Mahomet izany na manaratsy ny tsy fantatrako dia anaran'Andriamanitra ny olona. Fa jerika hoe fanaratsy ny olona Jesosy e. Jesosy foana ny aratsy ny olona. Fa mbola mampalaza azy koa izany. Ary tsy tantin'ny olona mihaino an'izany hoe Jesosy mbola ho avy. Jesosy irery ihany koa no niteny fa mbola hiverina. Tsisy Andriamanitra sany teny fa mbola hiverina raha tsy Jesosy irery ihany.
tsisy olona fisany teny fa afaka manome fiainana mandrakizay ary tena marina afa-tsy Jesosy ihany. Amin'ny Luka 7 misy teny manao hoe fa iza moa le ty ozy izy no mamela heloka olona. Jesosy tokana rery ihany ny afaka mamela heloka. Tsisy pastera afaka mamela heloka olona zany, tsisy mopera afaka mamela heloka olona zany. Jesosy rery ihany, ary ny nampiavaka azy dia izy rery ihany ny afaka mamela heloka ny olona. Ny faneny ianao mifanena tamin'ny olona, ny fanenitsika mifanena tamin'ny Jesosy io apana. Ary ianao aza menatra ny Jesosy, ny image, ny sary eny amin'ny Jesosy dia mahita olona tsotra be mihitsy ianao, tsotra, tsisy zavatra be hoe fa misy valeur. Jesosy rehefa teo ambony hazo fijaliana dia ny akanjony mbola nidivany miaramila. Samy te-haka ny akanjony Jesosy daholo, mbola nilokana. Ianao hoe iloka zavatra voronkitsay, tsara izy matoa ilokana izay mahazo azy. Fa teny ankodiny tsisy dia hitanao zany tsy mbola nisy niteny tao nareo Jesosy j'adore aloha le akanjo, didin'le akanjon'i Jesosy. Vitsy aho tsisy nahitany. Fa izy niaka teo ambony hazo fijaliana, mipetraka teo izy, tsapany miaramila hoe misy valeur ity zavatra ity. Mbola nampalaza an'i Jesosy koa zany. Ary izaho te teny aminao androany fa izay nifanena taminy tsy mahafoy. Izay olona tena nifanena tamin'izao ka nikasihan'i Jesosy ny fiainany dia talanjona, variana. Ary izao koa izay olona rehetra nifanena amin'i Jesosy, Jesosy ireny ny afaka manome fiainana. Izany hoe Jesosy manome antsika fiainana eto an-tany, mampanantena antsika fiainana koa izy mandrakizay. Jesosy rery zany. Halleloja. Dia jerena ianao fa inona izao no ataonao eto? Ny ataonao eto dia tsotra, nifanena tamin'i Jesosy ianao dia kasihany ny fonao dia ataony malahelo azy ianao. Halleloja. Izany izy fotoana tsisy nanao fandaharana ireny fa teneniko anao fa tena malahelo manembona io anaran'i Jesosy avana raha elaela tsy tenenina hoe tena tsy vity fiainana io tsy vity. Jesosy rery ny anarana tsy azo ialana eo amin'ny fiainana. Voatotony maro tony tananao dia efa Jesosy ny voateninao. Faly ianao dia efa Jesosy ny voateninao, matahotra ianao dia Jesosy ny voateninao. Ary misaoran'Andriamanitra koa ianao ao am-ponao sy ao am-bavanao Jesosy. Halleloja. Ary zavatra ataonao eo amin'ny fiainanao tsy takatry ny sainao. Tolotsaina avy amin'i Jesosy angery avana eo anao fiainanao io. Mpanolotsaina, mahagaga mpanolotsaina, Andriamanitra mahery, vao omaly isika no nitory an'izany. Fa Jesosy angery avana ka mpiady mahery, lioan'ny Joda hozy ilay hira nenontsika. Andriamanitra mahery, rainy mandrakizay, eo foana izy, ary andrina ny fiadarana. Malaza izany lehilahy zany. Io fiadanam-po iainanao io, ny fifanenanao tamin'i Jesosy io. Ary Jesosy ny teny rehefa nitsanga tamaty hoe asevy makany Galily ny rahalahiko, any ny ahitany ahy. Dia nandeha nanenjika azy tany Galily ny mpianatra. Ary tao aorianan'izay fotoana izay. Izay izany tenin'Andriamanitra izany. Mazaveko anao mantsy izay zavatra izay. Satria androany Jesosy manome fotoana anao ihany koa. Halleloja. Any amin'ny bokin'ny
Rehefa nitsangana Jesosy a, tsy hitako le verset fa tsy maninona zany. Rehefa nitsangana Jesosy a, dia naseny nakany Galilea ny mpianatra. Ny dikany hoe Galilea ho antsika izay tsy mahalala dia fihodinana. Fihodinana. Rehefa avy nihaona Jesosy tany Galilea ny mpianatra dia tonga dia nandalo fihodinana ny fiainany. Nisy torono angeza be teo amin'ny fiainany. Dia ireo fa samy nanenina, samy nangetaheta hiparitaka andeha hanaosa an'Andriamanitra amin'izay. Nanana nisy zavatra niova teo amin'ny fiainany. Samy miparitaka ny mpianatra tao aorianan'ny akaran'i Jesosy. Andeha ho aiza? Andeha hanao asa an'Andriamanitra. Ianao io a, nifanena tamin'i Jesosy, nasen'i Jesosy nakany Galilea ianao. Halleloia. Dia nihodina ny fiainanao. Tao aorianan'ny fanenanao tamin'i Jesosy daholo hoe zavatra tsara iainanao ireo. Fa tena teneniko anao izany. Ary mandrakizay aza maniratsiran'i Jesosy io ianao. Halleloia. Tena sosokevitra aminao fitiavako anao izany. Satria taonga hoe ravana nisy tanàna tsy nentina handray an'i Jesosy tao amin'ny baiboly tao. Fa mba azonao an-tsaina hoe ravana ny fanenenan'ireo olona ireo tao aorianan'izany, raha mahita ny zava-tsoa izay niraisin'ny olona izay nandray azy. Iza ny toerana nalovany Jesosy tsy nanovany fahagagana fa hatramina divay tsy ampy ary ravana mariazy tsika afa-baraka. Tsy afa-baraka satria maninona? Tao Jesosy, invité tao Jesosy. Tokantrano efa tokony feno nisy fahorina efa tokony mangina tanteraka tsisy zanaka intsony tao amin'ny tokantranon'ny Jairo. Fa ny lalovan'i Jesosy hoa lalovan'ilay ilay voalazan'i Isaia teo. Ilay Andriamanitra mahery, ilay rainy mandrakizay, ilay andrinan'ny fiadanana, dia nisy aina indray, nisy fofinaina vaovao indray. Halleluia. Marika 16:7, misaotra tojo. Ilay inona nefa moa izany zao zany tiako jerena izany raha fantatro tojo. Satria jereko raha ilay zavatra rehetra tokoa no tiany tojo ihany. Marika 16:7, azo jerentsika hoe ie, izy angamba izany. Io, misaotra tojo. Fa mandehana lazao amin'ny mpianatra sy Petera fa melohanareo any Galilea izy, any no nahitanareo azy, arak'izay nolazainy taminareo. Misaotra tojo, tena io mihitsy ny tadiaviko tojo. Misaotra. Halleluia. Misaotra an'izay ilay ihany koa, ilay Galilea. Dia nandeha nanenjika azy tany ny mpianatra. Ka ny dikan'ny Galilea dia fihodinana. Ianao io, nasen'i Jesosy nanenjika azy tany Galilea koa, ny Galilea samy manana ny toerana. Galilea miaraka ihaonany amin'i Jesosy, ny olona rehetrarehetra. Nareo izao a, betibetsaka aminareo, eto amin'ity fantarana ity mba Galilea nareo. Sy Jesosy. Za mino fa nampiova ny fiainanareo, nampiasain'Andriamanitra nova ny fiainanareo, satria ny fanenanareo tamin'i Jesosy, izao fandarana izao. Halleluia. Ho anao izay mbola tsy ao anatiny, miazaka za makany Galilea, fa hiodina ny fiainanao. Hifanena amina lehilahy mahagaga ianao. Andriamanitra mahery. Halleluia. Manomboka ianao ho tiloran'ny saina amin'izay. Jerinao tsara fa nampalazan'i Jesosy foana nge ravina hatramin'izy maty aza. Dia niezahana nasiana lainga hamonoana ny anarany. Ary efa fantatrao tsara fa arakaraky ny anaovana an'izany nge no voame
rehefa misy olona anankiray ezahana fenina ezahana na misy vaovao anankiray ezahana fenina iny mihitsy vao hoe katsahan'ny olona ary izay tsy mampisaina ny olombelona no Andriamanitra nezahana mihitsy izay hanafenana an'i Jesosy izay tsy hipotrahan'i Jesosy izay tsy hisandratany fa vao hoe katsahan'ny olona izy. Halleloia. Dia ity tsika ity eto miaraka amin'Andriamanitra mahagaga mahateo tia mpanolotsaina Andriamanitra mahery ary vao maro isika niresaka an'izany fa tsy misy tokony hatahoranao fa manana Andriamanitra mahery isika. Iza moa ity ozy no ndrivotra sy ny ranomasina aza manaiky azy. Hitanao fahagagana fahatalanjonana foana ho an'ny olona izay mifanena amin'i Jesosy. Miteny izy dia tonga dia hoe fampianarana izany. Halleloia. Nosoran'Andriamanitra ianao mifanena tamin'i Jesosy. Nosoran'Andriamanitra ianao ry havana ny fiainanao nidirana an-tsehatra. Fa mamy loatra sy tsara loatra izany fiainana andalovana. Halleloia. Andalovan'i Jesosy izany. Ary ao an-danitra izy mbola malaza. Ao an-danitra izy mitafy ny akanjo tety izy mitafy akanjo tsotra ny tranon'omby tsy manana izay andrininy lohany fa ao an-danitra izay namaika azy tany ao izy ny tena malaza sy manakoako izao Jesosy tsika izao ao an-danitra. Ary any izy manao akanjo tena fotsy lava manao fehikibo volamena ny misoratra eto amin'ny fehany hoe mpanjaka mpanjaka tompony tompo misatroka diadema izy any mamirapiratra ary ny endriny any tsy haijerena. Malaza izany lehilahy izany. Raha izah na ianao ireo isika rehetra mijoro tsara amin'izao lalana alehantsika izao hifankahita amintsika. Marina teny mampino any ihany izy sisa ny tsisy maniratsira. Tsy nahoana ny faniratsirahana tetỳ an-tany. Izy moa tsy mbola maniratsira azy zao, mbola betsaka maniratsira azy zao fa ny azo foana ny teniko aminareo tsy mampiova azy tsy ho mpanjaka sy tompony tompo zany tsy afaka nakana ny diany tsy verina indray hakany azy. Halleloia. Manana mihitsy ianao fifaliana manompo Andriamanitra nomen'Andriamanitra an'i Jesosy. Halleloia. Izaho manokana moa ry havana dia efa tsisy miafina aminareo angamba mba ny fiainanay mianakavy. Fa izay raha tsy mifanena tamin'i Jesosy izany dia tsy hay intsony ny fiainanay. Na aza gadra lava, na aza efa navadiky mipirina mbola namadika ny fianakaviana, na aza mety lasa mipipika kely hitanareo eny an-dalana. Mety efa manano teny io vadiko io. Mety efa nankalaza ny fahafiry-taonan'ny mariaziny koa izy izao tamin'ilay olona tao aorianako. Efa voafafy izany rady rakotosalamy izany. Souvenir sisa. Marina io izany. Fa nilalovan'i Jesosy ny fiainako. Ary nandalovany kely. Fa mandraikity androany tena hitanareo ohatrany hoe misy miteny mihitsy hoe nisy lehilahy izay niteny tamiko namako taloha mpiara-misotro taloha dia miresaka amin'ny namanay avy izy dia izao no teneniny any. Lery matsy anahy. Lery tena efa lasa mitapy kely Jesosy mihitsy lery eo. Izaho hitany isan'andro eto izaho no efa mitapy kely miala tsiny amin'ilay fitepy izay mihitsy teny efa tena mitapy kely efa sahalan'ny tapy aho izany hoe mitapy kelin' Jesosy. Nefa izany nandalovany kely a. Ahoana moa ry havana ireny olona rehetrarehetra atao amin'ny baiboly nanaiko ho faty ho azy izany. Ripetera anie ry havana ny mpianatra rehetra midongy ho faty. Ao amin'i Jesosy daholo ireo mpianatra ireo. Maika ny ho faty hatramin'ny Paoly noho ny inona nandalovan'i Jesosy teo amin'ny. Halleloia. Tahin'ny tompony ianareo.
Jesosy tena tiatsika. Dia izaho manokana rehefa isaky ny ohatra hoe mahita ny anaranareo ireo ahako dia tena hoe voa mahafinaritra be ahy Jesosy. Hoe fiainan'olona firy re Jesosy mba novainao ty? Alovany kely fotsiny. Teny meno fiadanana. Eo zao nareo manam-piadanana ange nareo raha. Inona no tsoatrehanareo zao amin'ny latsinainy? Mety misy aminareo hiarika ty fiainana iainantsika ty nge ravana malala raha tsy hohanina Jesosy tsika tena fa reraka tsika. Reraka tsika. Zaho vao tamin'ny androany tontolo tsisy afa-tsy miteny amin'ny vato fa neny sambatra tsika. Sambatra tsika. Maninona ary tsika ny sambatra? Misy miliara be eo amin'ny compte ao, tsisy ao. Tena trano be tena chateau be ve ny iainantsika? Tsia. Tsy izany. Azontsika ny gros lot ry havana malala. Miaraka amintsika ny andrinan'ny fiadanana. Miaraka amintsika ny rain'ny mandrakizay. Miaraka amintsika ny Andriamanitra mahery sy ny mpanolontsaina sy ny mahagaga. Dia matoy izao ny fiainantsika. Fiainanao io nge ry havana mahagaga. Fiainanao io nge ry havana mahagaga. Ny hoe tsy mandinika hoe mahagaga io fiainanao io. Ny manokana raha tena tenenenao fa fiainanay fiainana mahagaga. Satria ato an-tokantranonay misy an'io zazalahy. Zanak'Andriamanitra mahagaga io. Halleluja. Raha meno an'izao fandarana izao ianao ka ohatra ianao mbola tsy mivavaka amin'i Jesosy, mbola tsy kristianina, mbola tsy manao ny sitrapony, dia izaho dia tena hoe miova hevitra. Miova hevitra dia andramo. Andramoka izaho fa ho hitanao. Raha mba tianao angorohoro ny fonao, angorohoro ny fiainanao, tahaka ny tao Jerosalema tamin'izany fotoana, dia avy eo teraka eo amin'ny fiainanao Jesosy. Inona moa ny endriky ny tranon'omby? Ny endriky ny tranon'omby dia tsika. Maloto nge ny fontsika. Maloto ange tsika reto. Tsy mendrika ange tsika reto. Ary tsy mendrika an'i Jesosy ny tranon'omby. Tsy mendrika azy. Fanekeny. Tsy olana tamin'ny niditra tao. Satria ny dinany teto nge dia izao hoe tsy hoe ratsy ny fiainana tany an-danitra fa ny hamonjy antsika izay maloto rehetrarehetra reto. Ary izaho manokana mieritreritra fa mendrika ho deraina loatra Jesosy. Mendrika ho deraina loatra izy. Ary manomboka androany eo amin'ny fiainanao dia omeo toerana lehibehibe kokoa indray izy. Halleluja. Omeo toerana lehibehibe kokoa indray izy satria eo amin'ny fiainanao eo amin'ny fiainantsika raha omentsika toerana Jesosy eo amin'ny fiainantsika dia arak'ilay misy verset faharoa izay ny tenenin'ny Rahatosy teo. Raha afaka azo jereko ilay izy. Amin'ny asan'ny apôstôly toko faha 9:20. Asan'ny apôstôly toko faha 9:20 andininy faha 1:20 hatramin'ny faha 9:20 no vakin-drahalahintsika teo. Ary ny tanàn'i Paoly nanaovan'Andriamanitra fahagagana lehibe maro. Ary ny tanàn'i Paoly no nanaovan'Andriamanitra fahagagana lehibe maro. Na dia ny mosara sy ny fiaron'akanjo ny teny aminy ary ny nentina natao tamin'ny marary dia sitrana ny aretiny ary nivoaka ny fanaratsy. Izany ny olona. Halleluja. Misy lehilahy anankiray izay mpanondrana zava-mahadomelina tena nikoizana izy efa maty izy. Fantatritsika izany lehilahy izany. Meksikana angamba izy iny raha tsy diso.
Fa iny lehilahy iny dia nalaza ohatr'izao izay olona mifanerasera kely taminy ohatra fa mikasoka kely tonga dia tena lasa mpanan-karena. Mihaona kely amin'ity izy tena multimilliardaire mihitsy izany. Pablo Escobar, hainao izany. Fa izay rehetra nikasikasika taminy izy olona tena ohatra hoe izay mikasikasika aminazy zany dia lasa tonga dia manan-katao kely daholo. Ty amin'ny asan'ny apôstôly ity i Paoly nifampikasokasoka tamin'i Jesosy. Nanomboka teo amin'ny lalambe any Damascosy dia nanana fifandraisana tamin'i Jesosy. Ary efa nanana fifandraisana tamin'i Jesosy Paoly dia nanaovan'Andriamanitra fahagagana lehibe tamin'ny alalan'ny tanan'i Paoly. Na dia mosoaran'i Paoly sy ny aron'akanjon'i Paoly ary. Misy fotoana Paoly tsy afaka mandeha manasitrana fa ilay mosoara iny nentina any amin'ny marary tonga dia manasitrana. Hitanao? Ianao raha tsy misalasala ianao mampiditra an'i Jesosy eo amin'ny fiainanao hatramin'ny zavatra izay hanao rehetrarehetra, kasihany avokoa. Dia omeny hery. Ateneniko ianao fa ny zavatra avy aminao io rehefa ianao mivavaka, ny zavatra rehetra avy aminao misy fahasoavana daholo. Misy herin'Andriamanitra daholo. Halleloia. Ho tahiny tompony isika rehetrarehetra. Raha izany zavatra izany no dinihana, tsy tokony hisy olona anankiray na ray ary hoe tsy kristianina izany. Tena marina izany teniko anao izany. Fa ny olona moa tsy nanandrana ary tsy nahita. Halleloia. Misaotra ny mampiolona ny antsika tsy mosoara fa connexion antsika. Ty fandaharantsika ity nge rehefa nova manasitrana ny ananina any. Manova fiainana nge rehefa ty fandaharantsika ity. Misy olona nge maro hoe tena novain'i Jesosy ny fiainana. Amin'ny alalan'iny en ligne tsika manao an'izao. Isaorantsika an'Andriamanitra. Ateteny aminao androany amin'ny androm-piainanao rehetra aza mba adinonao izany intsony Jesosy. Ary ampidiro vao milalina indrindra amin'ny efitrano kely ny fonao ao izy. Fa lehibe ohatra ny zavatra nataony taminao. Tsy haiko aloha ianao fa ho anay lalovany kely kely ho. Fa hatramin'izao mangororo, halleloia, ao amin'ny fanatrehana. Tanàna iray manontolo satria afara samy mpanjaka izy. Afara samy mpanjaka. Ary ny anarany dia mavonjy, ny anarany dia mahagaga, ny anaran'i Jesosy dia tilikambo ilay fomba fiteny ilay misy tohirana izay ny anaranao dia tilikambo mahery, izay rehetra tonga ao dia voavonjy. Jesosy irery ny anarana mahavonjy. Halleloia, aza hovaina fa anaran'ny mpandresy. Anaran'ny mpandresy. Ho tahiny tompony antsika tsirairay avy, izaho matoky fa hikasika sy hitantsehatra manokana amin'ny fiainanao Jesosy manomboka androany. Raha omenao azy ny alalana. Andriamanitra mahafinaritra io. Tena tsy mahita ianao Andriamanitra mahafinaritra ohatran'i Jesosy. Toriana aminao isan'andro isan'andro. Anazy ny fahefana sy ny hery. Nomena azy ny fanapahana. Tsy marina ny tenin'ny antokom-pivavahana iray malaza be maneran-tany anankiray iny hoe Jesosy ange tsy zanak'Andriamanitra. Jesosy ange mpaminany fotsiny fa tsy iza. Fa Jesosy dia tena mpanjaka. Ary Andriamanitra ihany koa izy. Mahireza, tahiny tompony antsika tsirairay avy. Mba hanontany koa ny olona eo amin'ny fiainanao mahita anao miaraka amin'i Jesosy, mahita ny zavatra ataon'i Jesosy eo amin'ny fiainanao hoe fa iza moa ty olona ity mantsy anao mahavita an'izao zavatra dia tena hoe teny tsy izaho fa izy ilay velona ato anaty ka. Ho tahiny tompontsika rehetra misaotra andavatoa amin'izany teny izany fa izaho manokana mahatsiaro hoe mba nilalovany fiainako, lalovany fiainanay dia tena afaka mijoro vavolombelona aminareo fa tena anarana mandresy io ary anarana lehibe. Tahiny tompo isika tsirairay avy. Mahireza daholo. Halleluia.
Rahantsika vavaka izany dia abana malala iara hitentsika androany hoe anarana mafonjy anaranao Jesosy, anarana mafonjy ry havana, ary anaran'i Jesosy io iainanao io. Aza mitady lavitra na efa maninona ny fiainako ny lasa ohatr' izao, mahafinaritra ohatr' izao, satria nitafiana ny anaran'i Jesosy ny fiainanao. Manomboka androany hoe isaka manao zavatra dia izao foana atao hoe amin'ny anaran'i Jesosy. Ohatra misy zavatra andrasanao dia teneno hoe amin'ny anaran'i Jesosy tonga iny. Manao fanadinana dia izao no tena amin'ny anaran'i Jesosy afaka zavatra izay ataonao dia teneno amin'ny anaran'i Jesosy. Eny aho fa teneniko anao fa dia ataoko hoe zanako hoe ny andalam-pianjerana fa mbola mahatonina anao hoe tsy maninona amin'ny anaran'i Jesosy na miantsofotra hoe Jesosy fa tsy maninona izany. Anarana mahagaga tsy misy oatra azy, ny anaran'ilay mpahary atsika, ny anaran'ilay Andriamanitra mahery andrina ny fiadanana. Misaotra Jesosy, misaotrany amin'ny fitiavanao ary misaotrany amin'ny fotoana androany fa tena voaraina ny afatra androany. Anarana mahagaga ary anarana lehibe tsy misy toanao. Tena faly zay Jesosy.
azy satria tafita indray ny hafatra tamin'ity androany ity ny fahasoavanao rery aminy na toy izao ko androany Jesosy dia raiso ny fiderana fa tsy nahavita ny inona teto izay raha tsy noho ny anaranao rery any ny anaranao no nahavitana ny zavatra rehetra teto androany ko androany Jesosy dia mangataka eto anatrehanao hoe tafio ny herinao izay dia oka angororo isan'andro anatrehanao dia oka isan'andro atsapa fa manana tombony izay manana anao anarana lehibe sady mahery no anaran'ny tomponay misaotra Jesosy misaotra fa tsara ianao ary tsy misy toanao Andriamanitra tsy takatry ny saina Andriamanitra lehibe anaran'ny mpandresy anarana mahery sambatra izay manana anao no tompon'ny fiainanay ho anao ny aza sy ny tena ny saotra sy ny voninahitra hatramin'izay ka mandrakizay betsaka ny tsy voalazako Jesosy nefa maha Jesosy ianao lehibe dia fantatro fa tsisy miafina aminao ny fiainan'ilay tompanomponao ary no anateraka mihoatra lavitra izay maneritreretiny amin'ny fiainan'io Jesosy miseho ny herinao aseho ny herin'ny tananao mahery saotra Jesosy hanomany fiainana be dehibe reto olo reto dia ny mbola eto an-tany dia hanomany ihany koa fiainana mandrakizay ahafahany tena hoe ahafahanay tsirairay avy nifankahita aminao rahatrizay saotra Jesosy Halleluja Amen dia vavakantsika amin'izao fotoana izao ho an'ny firenena ka atao mpandrotsika ny vavintsika nambinina hivavaka ho an'ny firenena amin'izao fotoana izao tahiny tompo raha vavina nambinina tahiny tompo antsika rehetra dia tahiny tompo pastera sy ny ankonany ary vavaka isika rehetra ry Jehovah Andriamanitra rainay io mbola misaotra anao indray izay raha tafavory teto androany misaotra anao ihany koa izay Jehovah satria ianao no nitantana anay tsirairay avy reto ka tonga teto izay nandinika sy nianatra ary niaino teninao misaotra ihany koa ny amin'ny mpanomponao izay nitondra ny teninao androany Andriamanitra fa tena hoe tafapaka aminay tsirairay avy izany teny izany Andriamanitra ary indretsindray izay Jehovah dia mbola hitondra vavaka ho an'ny firenenay dia i Madagasikara Jesosy izay hitanao izany Madagasikara izany Jesosy malala tsy miafina aminao ny zavatra ao amin'izany firenena izany Jehovah fa tena hoe anjakan'ny zavatra ratsy maro isan-karazany Andriamanitra tena hoe ao amin'izany firenena izany fahavetavetana ao amin'izany firenena izany tsy fandriampahalemana ny vonon'olona isan'andro Jehovah indreto izay Jehovah mbola mahatsiaro an'izany firenena izany ka mitalao eo anatrehanao Andriamanitra fa ianao ihany no afaka hiasa sy hanova an'izany firenena izany Andriamanitra malaza izany firenena izany Andriamanitra fa kristianina ny maro amin'izany firenena izany kanefa raha jerena ny zava-misy Jehovah dia indrisy fa mifanohatra an'izany zava-misy ao amin'izany firenena izany Jehovah ko ankehitriny izay Jehovah dia miantso anao izay miantso amin'ny feo mahery izay mitaraina eo an-tongotra mitalao Andriamanitra amin'ireo fozany firenena izany ary eo ka ny teny izay noeto mpanomponao teto androany Andriamanitra dia tena ho tanteraka ao amin'ny firenenay fa tena ianao no Andriamanitra mahagaga sy mpanolotsaina ao amin'izany firenena izany ary hanapaka an'izany firenena izany ianao Jehovah esorinao daholo Jehovah izay mety tsy araky ny sitraponao izay tsy nambolen'ny tananao ao amin'izany firenena izany Jehovah isy ny fifohazam-panao Jehovah ka sy ny fon'ny malagasy tsirairay avy Andriamanitra fa izay ny zavatra takianao sy tediavinao Andriamanitra dia niverenanay tsirairay avy aminao tanonta tsy mendrika eo anatrehanao izay tsirairay avy Andriamanitra tsy mendrika izay fa nihodina ny vadika taminao ankehitriny izay dia mifona ho an'ny vahoaka malagasy mifona ho an'ny firenenay mifona ho an'ny tanindrazanay Andriamanitra amin'ireo fozany tanindrazanay Jehovah faingany ianao Andriamanitra miaraka amin'ny anjelinao miaramilanao rehetra Andriamanitra dia tapao ny fatorana izay namatoran'ny Satana izany firenena izany Jehovah tapao Jehovah tena mampalahelo ny firenenay izay firenena izay navahanao tamin'ny firenena maro Andriamanitra navahanao tamin'ny arena ekibon'ny tany kanefa indrisy dia tena mahantra indrindra Andriamanitra nefa dia manana zavatra maro
tsy noho ny inona nefa izany Andriamanitra fa noho ny fahotanay, noho ny fanalaviran'ny fonay anao, noho ny avinavinay, dia mitondra fahoriana ny firenenay, mitondra fahoriana ny vahoaka malagasy tsirairay avy Andriamanitra. Ko mianta aminao izay Jehovah, mianta aminao izay mitaraina aminao izay hamindra fo amin'izany firenena izany, hamindra fo amin'ny vahoaka malagasy rehetra Andriamanitra. Vonjeo fa milanao izay. Amin'ny anara-maherinao Jesosy Kristy no anaovany an'izany vavaka izany. Ary izay matoky Andriamanitra fa ianao dia mihaino sy mamaly ny vavaka izay ataony eo an'izany firenena izany. Eny izay kominy fa misy malagasy marina sy matahotra anao amin'izany firenena izany. Ka dia akambanay amin'ireo mivavaka Andriamanitra ho an'izany Madagasikara izany, Madagasikara malalana izany Andriamanitra. Dia manatreha an'izany firenena izany ianao Jesosy eo. Anao ny dera noho ny ady ary ny voninahitra mandrakizay. Aleluia. Misandrata Jesosy malalo. Amen. Halleluja. Isaorantsika an'Andriamanitra izany vavaka izay nentin'ny ambavintsika nambinina izany tsy amboaramela tamin'ity androany ity. Dia Andriamanitra manakaiam-pahasoavana ny hamaly fitianao raha nabavy. Dia ho tahiny tompo ianao amin'ny asan'Andriamanitra izay nataonao teto indray androany. Dia mitombo fahasoavana dia mahireza hatrany. Tapitra ny fandaharantsika tapitra fa ny fiarahantsika tsy mbola tapitra. Raha miditra anatin'ny site web ny Akira Radio ianao www.ndramokaiza.com dia afaka mihaino onjam-peo, afaka mihaino ny onjam-peo Akira Radio ianao, misy torotesaky ny adiny 3 amin'ny 1 amin'ny 7 amin'ny 7 amin'ny folo maraina dia amin'ny 1 amin'ny 7 amin'ny 7 arivo. Ny toteny rapisy tontolo dia tsy miova ny androany ihany mety aminareo fa milahady kosa isika manomboka amin'ny 10 ny fandaharantsika androany ny enonao dia amin'ny 1 ny fandaharantsika rapitso. Tsy misy fandarana rapitso sabata sy ny alahady amin'ny latsinainy hariva iretsika mioneto na dia tsy andro tsy fiasana reo antsika miasa ho an'ny tompontsika. Dia milaza aminao ihany koa fa amin'ny 14 novambra ho avy izao tsika hanao fihaonana kely manodididina ny Paris ao dia amboary sady ny programme araka ny lazaina teto tamin'ny omaly. Tahiny tompontsika rehetra rapitso irentsika mihaona. Manomboka amin'ny 5 maraina dia fiaraka amin'ny Raharaha Jonathan sy Raharaha Tojo amin'ny famotinana ny toriteny sy commencement Akira. Dia ao amin'ny groupe tsika manomboka amin'ny folo sasany ihany hiaraka anao commencement. Dia nareo ndray kosa eto amin'ny live manomboka amin'ny 2 eo tsika dia efa tonga eto manao live miaraka fitombavaka mampionina dia manaraka eo ny toriteny ny tenako. Tahiny tompo mankasitraka anao nahatra hatramin'ny farany. Mahireza hatrany isika tsirairay avy. Halleluja. Amen.